Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Infraction impossible. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Lila. Christophe Rabearimanana. Clara. Arliva. Oloravaka. Lain Rakotoarisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahatelo. Ary izay izany no anton'ireny holatra be dia be amin'ny hodi-tavan'ny avotra ireny? Izany efa lazaiko anareo mianaka izany ny zava-misy e! Ny any anaty akanjony any aza mbola tsy hitanareo fa misy zaitra be. Efa sisam-paty ange ikala kely io no notsimponiko tery amoron-drano tery e! Saika tsy hitako aza izy raha tsy le alika mainty kely koa no mivovoa be ohatr'ireny iny ireny tsy nety niala teo amin'ilay toerana nisy azy. Ah, henjana koa izany an! Raha ny fanombanako azy an, mety nisy efa namono tany avarabaratra tany ikala kely io, ary navalona an'ireo tsy mataho-tody tao an-drenirano rehefa vitany izay nataony. Bala roa anie no nesoriko tamin'ny vatany e! Ny iray teo amin'ny feny, ny iray tao an-damosiny. Tsy vitan'izany fa tena raparapa be mihitsy izy. Tetetetetete. Henjana izany a. Tena henjana. Roa andro taorian'ny nitsaboako an'i Avotra vao nahatsiaro tena izy. Ary ny tena loza dia nilaza tsy mahatadidy izay momba azy izy a. Very tadidy ve izany izy ny dikany? Raha ny filazany aloha dia izay e. Ny amin'izao fotoana izao no tsy haiko an. Tsy hiteny koa ve izy raha ohatra ka efa niverina ny fitadidiany e? Soa ihany zany fa mpitsabo gasy mahay bebe fa raha tsy zany mety efa nody tany amin'ny ray kala a! Izy sanatria avy kosa ry lekely a! Poa! Hum, dia hono aloha e! Mba efa nampandre mpitandro filaminana ve zany mamobe? Mino aho an! Mbola miriaria ihany ny olona namono an'i Avotra, ary tena mety mbola mihainohaino any izy satria tsy naheno vaovao mahakasika ny fahitana ny fatiny. Asa retsy! Ary ny fianakavian'i Kialakely koa nge zao tena mety mitady asa mama be e! Aa ka tsy manam-potoana amin'izany aho ry Hantakely a! Hainareo tsara fa mbola 15 kilometatra lalan-tany miala eto Antsahalava anie no misy an'i Vohibao e! Any nefa vao misy biraom-panjakana, sady tsy vitan'izany ihany koa fa mahalana koa vao misy mpitari-tsarety mandalo aty ambany aty, nefa ireny ihany no azo karamaina hitondra hiakatra ko! Humm! Mila mamono adiny telo eo koa anefa anie raha ohatra ka handeha sarety e! Dia ohatr'izany koa rehefa miverina, tena tsy vitako ka! Eny ary e! Aleo ary fa ho raisinay adidy ny fampandrenesana ny manam-pahefana ny amin'ny avotra e! Rahampitso dia rahampitso ihany tsika dia ho any amin'ny zandarmerian'ny Vohibao dia entina eny izy izany ko! Resaho tsara aloha ary izy e! Zay vao mitondra azy makany nareo. Sao asian-doatra indray mantsy iny dia tapotapohanareo dia hanahirana eto ko. Aleo fa ho resahako tsara izy e. Dia ho hazavaiko azy tsara ny antony tsy maintsy handehanana any amin'ny gendarmerie. Sady mba manararaotra mizaha toetra azy koa aho amin'izay. Izay indray ilay akoho lamboatra ity. Efa arako tsara ange fa mahafatifaty anao indray iny zazavavy iny ry Johary e. Izany no mamaika anao hiresaka aminy. Tena tsy andalovana mihitsy ianao tika marina a! Ka ny vady jerijery ry mama a! On ne sait jamais. Qui saura hoy Mike Brent zay. Le kely ty koa dia eh eh. Fa marina ihany ianao na izany aza ry Johary a! Mbola tena tsy hay tsy mantsy izay tena marina momba azy. Sao dia hanantena gros lot nefa ho faty antoka iray lavaka. Dia efa miteny aho izay. Velon-kira indray ny havako a! Tsy matahotra lasan'ny rano ve ianao mipetraka eo amorony kely eo? Monsieur Johary. Io indray izy dia taitra be. Ka ianao manapokako. Nataoko fa tsy ho lahy. Mitselatra mihitsy ny foko marina mafy. Mahazo mipetraka eto akaikinao eto ve aloha aho? Misy resaka tiako atao aminao mantsy. Mipetraroko. Misaotra. Fa mialohan'izay, eo ianao mba alaiko sary kely. Zay. Mahafatifaty ahy loatra mantsy ny endrikao dia. Mampite hanao fond d'écran be. Andraso ampiako iray fa ohatran'ny tsy mazava tsara le iray voalohany teo. Ao. Salut. Parfait. Dia tsy mihira amiko akory ve ianao nefa maka ny sariko e? Hainao moa fa tsy fanajana ny maka zavatra tsy nahazoana lalana avy amin'ny tompony e! Ohatran'ny tsy tiako izany toetranao izany. Oay, eny tokoa. Azafady indray raha tamin'ilay tsy fahalalam-pombako teo e. Tsy aritro koa ilay hatsaranao ny tena marina dia lasa mampanaotao foana ahy a. Tena tsy natory mihitsy tokoa ange aho alina nieritreritra anao ry avotra e. Mivolambolam-poana. Fa resaka inona aloha ilay tianao atao amiko e? Ohatran'ny mbola tsy nilaza n'inon'inona mantsy ianao. Dia teneno koa ilay izy fa maizina ihany ny andro. Ka hitanao an? Miala tsiny aloha fa somary hiditra kely amin'ny fiainanao aho. Ianao io moa izany dia tena tsy mahatadidy an'izay lasanao taloha tany mihitsy e. Henoko tamin'i Bebe mantsy fa hoe very tadidy hono ianao. Na ny anarana nomen'ny ray aman-dreninao anao aza hono tsy tadidinao akory. Mety tena tsy tadidiko. Tsy haiko izany ramose a! Fa inona anefa no mahaliana anao ny amin'izany e? Mba manitikitika ahy fotsiny re e! Ny tena marina koa akia ry Avotra a! Ho any amin'ny brigade de la gendarmerie any Vohibao tsika efa mianaka rahampitso maraina. Fa ny nany? Ka mila ampahafantarina mpitandro ny filaminana ny fisianao eto Antsahalavako. Ohatry ary toa tena tera-tsemboka be vetivety teo ity ianao. Misy zavatra tsy azoazonao angaha ny teneniko? Aa tsy tsisy n'inon'inona ka! Tsisy n'inon'inona fa. Fa ahoana? Tsy mety angaha raha tohizana fotsiny ny fiainana dia tsy mankany amin'ny gendarme izany? Izaho tsy te hiditra birao izany fa kamo be ka! Fa angaha kosa moa ianao tsy mba te hahita ny fianakavianao e? Ny havanao ange izao mety mipenimpenina mitady anao ry avotra e! Sady mila fantarina koa ny anton'izany fahavoazanao tamin'ny roa volana lasa izany. Sao manao tampody fo ireo jiolahy namono anao dia ho fatiny eo tokoa ianao raha fantany hoe mbola velona aty. Izany ve? Ary maninona ary ianao no mangovitra e? Fa marary angaha ianao? Sa mangatsiaka? Raha mangatsiaka dia tsy ho sakambiniko izany mahalalako izany e! Afaka mamihana anao mafy ihany koa aho raha tianao. Mamy! Mba entany fa izao mifampikitikitika ka! Tsy manatsy olona mihitsy ity. Atolotry ny Haza Group antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny 22, 23, 24 janoary ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ny tompona fiara, eny na chauffeur aza, dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny alakamisy 22 sy zoma 23 janvier ho avy izao ny théorie ary ny sabotsy 24 janvier kosa ny pratique. Ny saram-piofanana, 180 mille ariary. Ny toerana, ao amin'ny cafetaria Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone, 0 38 65 740 00, 0 38 65 740 00 na ny 0 33 65 740 00, 0 33 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay ah! Bonjour! Hevitra tsotra amin'ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahy ny mpahandro. Mba sambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Maninona ny volonao tsy karakarainao tsara ô? Ratsy mihitsy kay voloko a! Inona mba ampiasain-dry? Manja ampiasaiko. Manja? Oui! Manja! Ilay vokatra mampaniry sy mampangirana ary manatsara ny volo. Manja! Mikolokolo ny volonao. Manja! Tsara volo, mampiasa manja, meva foana, miaraka manja. Manja! Shampoing. Après shampoing. Mena-bolo. Sérum ary fanaovana leave-in. Plaquage. Miaraka amin'ny manja. Miaraka manja. Manja ary meva foana. Eh, efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy fao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ho anao io, henoy tsara, hafatra lehibe ity avy amin'ny Orange Money, MVola ary Airtel Money ity. Toromarika entina miaro kokoa ny volanao. Tazomy ho tsiambaratelo ny code secret anao. Isao tsara ny volanao rehefa manao dépôt sy retrait. Tsy misy olona tokony hiantso sy hangataka ny code secret anao na oviana na oviana. Raha misy ahiahy, aza misalasala miantso ny 204 ho an'ny Orange Money, 807 ho an'ny MVola ary 121 ho an'ny Airtel Money. Miara-miasa, hiaro ny volanao. Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Baolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mangotra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Azafady, azafady akia ry avotra a! Tena tsy fananiko izy ity fa lasalasa fotsiny ny tanako. Heverinao fa tsy lamboto aho izao e? Eche! Mbola mamerina ny fialantsiny akia a! Efa tsy ataoko intsony ireny amin'ny manaraka, izany an? Vao 24 ora avy aho fantatrao dia efa reny sahady ny zavatra ataonao amiko e! Mbola rahoviana vao tapitra ny herinandro hijanonanareo aty? Sarotsaro loatra ianao dia tsy atokisako. Azoko tsara ange ny tianao hatongavana e! Manao fiavin'ny tontakely ianao ka mitady haka ambongadiny izay tsy nomena anao. Mifona akia avotra a! F'inona anefa no tena tsy aritrao aty amiko e? Sa mitady tovovavy atao fila tsy mahita? Lasa lavitra loatra kosa ny sainao e! Aza mandainga e! Tsy adala fa very tadidy fotsiny Andriamatoa a! Izaho mifoana ny anareo lehilahy. Tsy mahazaka mahita fa faly hanao an-terisetra fotsiny io. Mahavatra manolana mihitsy aza rehefa tsy mahazo mora foana. Fa angaha ianao efa nisy nanolana no mahamahana be ohatran'izany? Ianao ity aza sao Tsy dia. aferanao izany. Raha hendry ianao dia ny fiainanao atao tsara fa tsy miditra amin'ny ahy. Hiavotra. Azafady ianao hodiako fa tsy. Andraso aloha akia. Noana aho fa mba ilalana. Mbola tsy tapitra ange ny teniko teo e. Tsy te hiresaka aminao intsony aho Monsieur Johary a! Sady raha te hanampy ahy koa ianao a! Esory eo an-tsainao izany handeha any amin'ny gendarme rahampitso izany. Raha tsy izany dia tapaho hatreo ny fihavanantsika. Aha! Ary farany a! Aza matokitoky olona loatra fa ny anjely aza mbola mivadika rehefa latsaka tety an-tany. Kay le ty e! Zay fa mazotoa mitongizina e! Tena hafahafa ity sipa kely ity a! F'inona indray tena mpiova hevitra an'i Zary vetivety teo e? Fa tsy hoe rahampitso indray ve tsika niakatra ny foibao? An? Fiffi. Ka tsy atao indray izany ilay izy ny dikany. Ajanony ihany izany programa ho any amin'ny gendarme izany fa tsy mazoto intsony aho. Tsy mazoto intsony aho. Mazava? Heno ity mivadibadika ohatry ny tanalako. Manahirana ny saiko. Maraina ianao ok, nefa ny hariva lasa KO. Tena tsy maharitra mihitsy ianao ry Johary ka. Humm, ka vacances ny antony andehanako aty fa tsy handany andro amin'ny sipa tsy misy fotony ohatran'ireny ry mama a! Raha henonao angamba fa famingavinganina nataon'iny kaly iny tany an-tsaha teo dia mety tsy hanome tsiny ahy ianao a! Asaivo regleny any samirery rangaha ny blem fa za tsy mahefa! Point! Sao dia diso tetika tany indray aza ianao ity dia aty amin'ny tsy mivoto no manaintaina. Za ange ka tsy fanalanao vokona ry Johary e! Shh! Tsy nambara arivo ao koa izany ianao fa avy da torohitra nataon'ny avotra teo rehefa lany ny katsaka. Za rangaha tsy hihinana. Sady za koa tsy noana e. Johary a! Inona e? Matsiro be ange ny laoka nandrahoin'i mama be e! Manko ny anjaranao rehefa tsy hihinana an! Lero any daholo rangaha dia aza asiana miangana. Na omeo an'i Bobby fa izy koa izao mbola ramaka be. Zay fa tafandria-mandry nareo ao e! Andry, loza izany. Maraina sahady. Amin'ny enina latsaka fefany. Dry. Fa iza sahady koa izany mamelona fiara izany? Ndraso anie tazaniko eto am-baravarankely e. Humm. Tena Monsieur Johary io. Fa andeha ho aiza vao maraina? Andraso hidinako any te hanontaniako. Monsieur Johary, fa andeha ho aiza vao maraina ianao? Rarahianao inona izay alehako e! Tsy misy idiranao izay ataoko eto fa lasa ny torimasonao tohizana. Ah, hiakatra ho any Vohibao angaha ianao? Fa tsy mazava aminao ve ny teniko e? Aza be fanontaniana fa tsy patron-ko akory ianao ka tsy maintsy anaovako tatitra amin'izay tiako aleha. Sipa masososo-paty. Ramose a! Aza itezerana intsony ary rehefa mandrera-tsaina be ange ilay mifanditra aminao e! Andao mba hifampiresaka isika dia ho valiako daholo izay fanontaniana manitikitika anao mahakasika ahy. Ndao a! Esy, mbay tany rangaha! Omaly aho liana momba anao fa androany efa namadika pejy ary tsy te hitakosina aminao akory aho ry anona a! Haiko ange ianao io fa manafina zavatra aminay e! Ny fihetsikao fotsiny dia efa miampanga anao. Mahamana, manao fehezanteny hafahafa, matahotra gendarme. Ny olona nanao ratsy ihany ry anona no matahotra hifanehatra amin'ny manam-pahefana fa tsy ny olona nanadino ny lasany ah. Ao raha matoa ianao kôdikôdy ary tsy maintsy ho fantatro ny anton'izany. Ho hitanao tsara moa izany ko. Andray. Ary mialà amin'izay eo voatokotany eo fa tsy misy anodinako fiara e. Tsy eto mody mampalahelo eo. Eny ary e! Hangina rehefa tsy te hino ahy ianao. Na izany aza, mitandrema ihany rehefa any an-dalana any. Hitako mantsy io toaka iray tavoahangy be ao anaty fiaranao io. Eh, ny vavako no hisotro azy fa tsy ny anao e! Sady raha hisotro aho tsy ianao no mamo fa za. Noho izany, aza mitsofoka amin'ny caleçon tsy antonona. Bonjour nefa tsy. Atolotry ny Haza Group antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00. 0 33 65 740 00 Eh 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 Mivarotra appareil diag ihany koa zay ah! Madame, fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Miaraka amin'ny Manja. Manja ary meva foana. Ny vovon-tsavony Volemon amin'ny vidiny 300 ariary. Vaoline, vita malagasy. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Infraction impossible. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Lila. Christophe Rabearimanana. Clara. Arliva. Oloravaka. Lay Rakotoarisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.